amin'ity androandroany ity ka dia manolotra ny araba ho anareo rehetra zay efa tonga ato amin'izao tranon'Andriamanitra izao ary arabaina toy izany ihany koa ianareo zay manaraka ny fotoam-pivavahana amin'ny alalan'ny fahitalavitra na amin'ny alalan'ny Facebook na amin'ny alalan'ny YouTube. Zao ny teniko aminareo rehetra, raha anompan'Andriamanitra amin'ny fonareo rehetra ianareo, tena anompan'Andriamanitra amin'ny fonareo rehetra ianareo, azo antoka ry havana fa akasitran'Andriamanitra izany ary dia aneo ny maha-Andriamanitra azy eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Amen. Ary anisan'ny fahasoavana lehibe omen'Andriamanitra ny olona zay manompo azy amin'ny fony rehetra ny fitahina. Ny rano sotronao ho tahiny, ny hanina hohaninao ho tahiny. Ahoana hoy Andriamanitra, ahoana ho ny Baiboly, ao amin'ny bokin'ny Exodosy, fa manompo Jehovah Andriamanitra ao dia ho tahina ny rano sotronao, ho tahina ny sakafo hohaninao. Ary anisan'ny fitahina ihany koa omen'Andriamanitra ho an'ny olona manompo an'Andriamanitra amin'ny fony rehetra ny fanasitranana ny aretina. Amen. Amen. Tena hositranan'Andriamanitra ny aretinao. Amin'ny maha-olona anao, impossible ny ahasitrana anao satria hono ny dokotera na hono ny échographie, zao io aretina io na zao io aretina io. Fa rehefa Andriamanitra ry havana no hiasa, levona daholo zany aretin'izany, miala daholo zany aretin'izany. Ka noho izany indrindra manompo an'i Jehovah Andriamanitra ao ianao, manompo azy amin'ny fonao rehetra. Ndao hiteka mafy an'Andriamanitra isika. Amen. Ity anefa misy fananarana ananarako anareo. Tsy hoe no zay voalazako zay ny tena matokanao anompo an'Andriamanitra hoe mila ny fitahina ara-tsakafo, mila fitahina ara-pahasalamanao ka dia anompo azy tokoa. Aoka tsy zay no antony tena matokanao manompo an'Andriamanitra. Fa natahina ianao na sanatria tsy ho tahina, na hositraniny ianao na sanatria avelany aminao fotsiny eo ny aretina, na inona mitrago amin'ny fiainanao, dia zao foana no andrasan'Andriamanitra aminao, ianao manompo azy. Ianao manompo azy amin'ny fonao rehetra. Ny devoly zao dia ny ampangany Joba tamin'Andriamanitra. Joba nge ho izy mahatonga azy manompo anao tahaka an'io e, mahatonga azy mitoetra ho matahotra anao tahaka an'io e, satria tahinao ny fiainana, ambininao ny ataony rehetra, ataonao mety ny momba azy rehetra, omenao fahasalamana izy. Zay mahatonga Joba manompo anao ry Andriamanitra. Fa raha miala aminy zany tratraitra zany, hiala aminao ihany koa io. Dia hoy Andriamanitra tsy marina zany, tsy mitombony zany, tsy zany ny toetra ny Joba. Fa i Joba dia olona volona nompo amin'ny androm-piainany rehetra, na inona mitranga na inona miseho. Dia nidoika be teo Satana, nidoika teo Satana. Dia hoy Andriamanitra, ataovy ary zay tianao atahony aminy, ny ainy fotsiny no azaka asianao. Dia inona ny tranga? Tsy nivadika tokoa Joba. Zay ilay toetra toe-panahy tian'Andriamanitra hananantsika, indrindrindrindra toetra sy toe-panahy natao hananantsika olon'Andriamanitra. Tsy mivadika amin'Andriamanitra mihitsy, na inona midona na inona mitranga, fa ny ao anatin'ny fotsika dia hoe anompo an'Andriamanitra amin'ny farany. Apetrao amin'ny fonao tananao, dia ndoa hivavaka isika ametraka zao fampom-pivavahana izao mba ho tahin'Andriamanitra. Tompoandriamanitra tsy toa, Andriamanitra lehibe sady mahagaga. Ianao no lay izy
atrizay ka ho mandrakisa mandrakizay ankehitriny azy ndreto izahay voromarobe eto mba lompanao mba iakoka aminao mba nome voninahitra anao satria Andriamanitra natao hodimpona tokoa ianao apetraka am-pialatananao ary ny fitampivana izay ataona eto mandrapiravo ankilina i aminao zany Andriamanitra hiasa eto ny herinao lay hery magaga lay hery tsy toa aherana izahay misaotra ray malala amin'ny anaran'i Jesosy halleloia amen dao hiteka mahafan'Andriamanitra isika ataovy mafy be niteka raha mbola misy mafina zany dia ataovy ihany Jesosy tia anay momba anay mandrakizay sady zany ve halleloia ny voninahitra dia hoan'Andriamanitra reto namana reto zao hitarika antsika ho amin'ny famponan'Andriamanitra amin'ny alalany hira noho zany dia mety eza iombona amin'ireo isika rehetra tena anompan'Andriamanitra amin'ny fotsika manontolo atao vitan'Andriamanitra hoe tena vonina ho amin'izany isika rehetra raisika mpitiavan-tanana ny mpitarika fidiarana Alléluia Alléluia Ny Andriamanitra sy Andriamanitra ao dia tsy miova sady zany ve le Andriamanitra nanonona ny Exodosy 3:7-5:5 sy ny 4 antonoany mpanompon'Andriamanitra teo ozy le teny hoe manompo an'i Jehovah-Andriamanitra ao dia tany anina ho aninao ny rano sotroinao izy dia sorona aminao ny tsisy afa-jaza ozy na homomby aminao dia tanterahako ny isan'ny andronao amen sady zany ve zay Andriamanitra zay tena tiantsika izy amen tao tsika hitsangana aloha arabaina ianao salama tsara daholo feno fiadanana ve tena tiantsika izy zay na tonga ny Jesosy nilaza hoe fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao dia fa hainao ny toy iny sady zany ve ary androany Jesosy le niteny an'izay miaraka amintsika eto koa izy manamarina ny Matthieu 7:20 milaza hoe na aiza no hainao ny toy iny io Jesosy io le nanova ny rano divay alleluia izy le nanangana ny Lazarosy tamin'ny maty alleluia izy nanangana ny zanaka vaviny Jairo tamin'ny maty alleluia izy le nanova ny fiainako sy ny fiainanao ary raha sambany ianao tonga eto na fandroany na fantelony mbola tsy hitanao tsara hoe ohatrany ahoana ary zany Jesosy manao fahagagana zany dia mivelomy fanantenanao anatinao fa ahita ianao amen ahita ianao amen satria tsy miova Jesosy raha niova Jesosy tsisy enireo tsika tonga manompo an'Andriamanitra ato tsisy enireo fa satria tsy miova izy dia tahaka nanovan'ny fiainany hafa dia misy fiainana be dia be miova koa eto androany zay voalazan'ny Hebreo 7:15 hoe Jesosy Kristy tsy miova omaly sy aneo ary mandrakizay amen Jesosy tsy miova omaly sy aneo mandrakizay Jesosy tsy miova omaly sy aneo mandrakizay eo mamaly ny ato Jesosy tsy miova omaly sy aneo mandrakizay Jesosy tsy miova omaly sy aneo mandrakizay Jesosy miova omaly sy aneo mandrakizay Jesosy miova omaly sy aneo mandrakizay omaly sy aneo mandrakizay omaly sy aneo mandrakizay omaly sy aneo mandrakizay
comment Jésus. Il est comme ça, Jésus. Il est comment Jésus. Il est comme ça, Jésus. Il est comment maman. Il est comme ça, ça. Il est comment maman. Il est comme ça, ça. Il est comment maman. Il est comme ça, ça. Il est comment Jésus. Il est comme ça, Jésus. Il est comment Jésus. Il est comme ça, Jésus. Il est comment maman. Il est comme ça, ça. Il est comment maman. Il est comme ça, ça. Il est comment Jésus. Il est comme ça, Jésus. Il est comment maman. Il est comme ça, ça. Makasiza kapiano zote sosa. Pedale msibiufa umasi nyua kwa daksai. Vista para piano la pede pianu kwa sanya kwana. Yo.
jesosy a sa tsy zany ve mbola an'olona n'izay ihany tsika ao anatin'ity fiderana manarakatsika ity a fatary fa zay tonononao eto ao anaty faharesen-dahatra be rehefa manao an'le hira ianao dia voleo faharesen-dahatra be iain'le hira dia ao anatin'izay a sady saintsaino a fa misy fanasitranana tonga ao anatinao amen tahoary Umalisanio, Ari umantati zai. Jesus Christi, Nusiva umalisanio, Ari umantati zai. Jesus Christi, Nusiva umalisanio, Ari umantati zai. Ni famza punis bewani fit, yamani bewani famela kelu kasiuba. Ni famza punis bewani fit, yamani bewani famela kelu kasiuba. Ewa, mandiwan Jesus tawar si resla samsanyar. Sosi Kristi nusiva umalisanio, Ari umantati zai. Sosi Kristi nusiva umalisanio, Ari umantati zai. Sosi Kristi nusiva umalisanio, Ari umantati zai. Ni fanza punis bewani fit, yamanis bewani famela kelu kasiuba. Ni fanza punis bewani fit, yamanis bewani famela kelu kasiuba. Sabíam tuturedi que sabia remandia, olhando mani tika retsiuba. Sabíam tuturedi que sabia remandia, olhando mani tika retsiuba. Sabíam tuturedi que sabia remandia, olhando mani tika retsiuba. Ni fanza punis bewani fit, yamanis bewani famela kelu kasiuba. Ni fanza punis bewani fit, yamanis bewani famela kelu kasiuba. Sosy anao dia olom-boafotsy a zay mahatonga antsika madio ohatran'io. Sausi anao andeha olom-boafotsy, zany ny antony anisantsika. Sausi anao andeha olom-boafotsy, zany ny antony anisantsika. Sausi anao andeha olom-boafotsy, zany ny antony anisantsika. Ny famotapony tsy bewani fity, amany tsy bewani famela kelu kasiuba. Ny famotapony tsy bewani fity, amany tsy bewani famela kelu kasiuba. Samiara mitotoretika daholo a. Samia tuturetika, samia remadia, fanyandre manisika de tsy miova. Samia tuturetika, samia remadia, fanyandre manisika de tsy miova. Samia tuturetika, samia remadia, fanyandre manisika de tsy miova. Ni fantrapony tsy miova ny fity, amany tsy miova ny famela kelu kasiuba. Ni fantrapony tsy miova ny fity, amany tsy miova ny famela kelu kasiuba. Alléluia. Sady zany ve niova ny famindram-pony sa tsy niova? Tsy niova mihitsy ny famindram-pony fa isaky ny misy maraim-baovao tonga dia misy famindram-po vaovao be tonga eo amin'ny fiainana. Andriamanitra tsy niteny mihitsy hoe tsy adinoko ilay tamin'ny anina iny a, fa isaky ny misy maraim-baovao tonga dia tonga eo amiko a, tonga eo aminao a, ny fahasoavany a,
ny fahatsarany a le fiainana be dia be avy amin'ny Jesosy. Asandrato ny tananao an'i Jesosy ary tenenao amin'i Jesosy hoe fantatro ianao ilay inoko hoe ianao ilay tsy miova hoe alleluia alleluia fantatrainao Jesosy fa ilay tsy miova alleluia fantatrainy habe ny fitiavanao anahy alleluia ao fafay ho an'ny tompony tananao anatin'izany sady mihiritsika no misaintsaina izay iraitsika oh sy ny fitiavany a sy ny fitiavany ataovy amin'ny fonao ny tananao anankiray alay fisaran-tsaina fa misinta daholo ny aia rehetrarehetra na fafiny devoly amafisika amin'i Jesosy hoe fantatro izay loko taovy amin'ny fonao ny tananao ray zany mihitsy tompo makasitraka Jesosy fa misinda daholo ny aianay rehetrarehetra ianao Jesosy tsy mba ohatry ny andro ririnina hoe hivadibadika alleluia asalato amin'izay feonao eo Jesosy ianao raha itianay tamin'ny fitiavana manak'izay alleluia makasitraka tompoko alleluia misaotra Jesosy ianao ty ay ianao ty ay
go andao hiteka mafy be ho an'Andriamanitra isika raha mandeha tanàna anareo a mba hiteka dia aza raisina toy ny fiainana mahazatra antsika atao figonana refi ny mitehaka fa raha ny voalaza ny baiboly ny fitiafantanana dia takiny baiboly mba ho ataondry olona manompo an'Andriamanitra tena takiny baiboly ka raha miteka isika ho iaho dia aza atao fazarana sy hoe fombafomba fanaona iato zany fa tena mity hafantanana amin'ny fony rehetra ho an'Andriamanitra alefa azy ataovy mafy be Jesosy Jesosy tianay mombanay mandrakizay sady zany ve alleluia anokana fotoana isika amin'izao fotoana zao anaovana vavaka ary ao anatin'izay vavaka ataontsika izay dia ho amafisika fa isika io dia tsy vaty amin'Andriamanitra mihitsy amin'izao vaninandro zao mantsy tena manao ny asa faran'izay mafy ny devoly anisan'ny tanjony dia hoe ianao ho ampahoriana mandritra fahavelomana eto ambonin'ny tany zay matoka ny Paoly nampahafantatra mialoha hoe any aparany any dia isandro mahory fa ny tanjony tena hoe lehibe indrindra ianao dia ho babony ka hiala amin'Andriamanitra fa hiaraka amin'ny devoly sy ny fomba fanaony ary hoentiny any amin'ny fahaverezana mandrakizay fa ho antsika izay toka eto ho anareo izay manaraka ny fotoam-pivavahana amin'ny alàna fahitalavitra vavaka isika anompo an'Andriamanitra hatramin'ny farantsika amen anompo an'Andriamanitra hatramin'ny farantsika vonina ho amin'izany ve ianao vonina ho amin'izany ve ianao tena hijoro aloatra izay mety fa mikapikana ataony devoly ve ianao amen amen andao hiarantsika manao lay raha hoe hatramin'ny farany akipimo masonao dia malora tena ankira fa hatramin'ny farany vitsy zay dia hiaraka iredony hiaraka anandritra amin'ny fiantsika isika anao vavaka ho falora tena fanamafisana fa tsy vaty amin'Andriamanitra fa mandrakizay fampontsika azy akipimbasinao azy aseo fa tena tianao Andriamanitra amen tsy vadika aminao zahay Jesosy io tsy vadika aminao zahay amen hatramin'ny farany anompanao zahay hiaraka aminao hatrany an-danitra zahay Hallelujah, hallelujah. Tena mami kwe
tena tiako indrindra malala ny foko ianao Jesosy sy atakaloko an'izany iza sy hosoloko ninonino te fa hatramin'ny farany etsika sy anao hatramin'ny farany faloratelo ho an'Andriamanitra mandrakizay no anatalako anareo sokafa mivava azy sokafa ny vavanao halleluia halleluia ho anao zahay mandritra fahavelomana eto ambony tany ity anao zahay tsy hivadika aminao zahay fanompanao hatramin'ny farany izahay amen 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 tompo anompanao hatramin'ny farany izahay amen zao vavaka iarany amanao zao dia hoenonao ary araka izany tokoa no tanterako amin'ny fiainanay anompanao hatramin'ny farany izahay anompanao hatramin'ny farany izahay ho anareo any atokantrano any manavavavaka miaraka aminay ianareo fa tsy mpanaraka fotsiny an'izao fandarany izao raha mivavaka miaraka aminay ianareo ka ataonareo amin'ny fonareo rehetra dia iaino anareo iankeo Andriamanitra mila manompo an'Andriamanitra isika ary mila manompo azy hatramin'ny farany halleluia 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 asandrato avy dia avy ny feo asandrato avy dia avy ny feonao ilasanao fanompo an'Andriamanitra hatramin'ny farany ianao halleluia anapaka eto any anierinao Andriamanitra isarika anay mba lorana telo ho anao hatramin'ny farany toizo ny falorantenanao azy ho an'Andriamanitra io toizo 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 andiny voalohany amin'ilay hira hoe anao atompo ao no etsika manamafy fa hatramin'ny farany no anompontsika an'Andriamanitra
andiny voalohany ihany. atsaka ny tananao a aoka nandra-tanana ianao tiako ho ataonao amin'ny fonao tokoa zany ira izany. amafiso falotenanao misotra tompo misotra fa niaino anay ianao ary hiasa eo aminay ny fanainao ho tanteraka fanirinay dia nianompanao hatramin'ny farany tsy ho voafingana izay eto ambony tetany ety tsy ho lavo hiala aminao zany izahay eto ambony tetany ety vitanay ny manohitra ny devoly satria efa teny nambaranao zany tompo tsy misy fanaratsy avoafingana anay zany anao hatramin'ny farany izahay amen. mbola fisaoratselan'Andriamanitra hatrany hatrany da mbola hitehaka indray raha mbola misy teka mirefitrefitra mihoatra n'izany ataovy alleluia. amin'izao fotoan'izao indray tsika dia iroso amin'ny fitonanany fanatitra eo ny ampahafokarena eo ihany koa ny fanaonantsika ny missiontsika eo ny fanatitra fanaontsika hatramin'izay ny fanaterana fanatitra riavana endrika anankiray anompotsika an'Andriamanitra ary eto dia mampahiranareo fa tandremo sotonao hoe fombafomba sy fahazarana ny mitondra ny ampahafokarena na manao ny fanatitrao fa raha mazava aminao hoe ny principen'Andriamanitra dia hoe ianao manome ianao mamafy dia lalana hitahin'Andriamanitra anao anambin'Andriamanitra anao raha mino an'izany ianao tena ataovy amin'ny fonao rehetra fanaterana ny fanatitra zay atao eto fa tena arabaky teny ho tahina anao ho ambiny ianao ho anareo izay matsapa tena hoe tsy mety afaka olana rabola io ohatra ny resy ianao amin'ny alalany fitadiavana vola mila masà mamem-pahafokarena ianao mila masà mamatsy fanjakan'Andriamanitra amin'ny alalany fanananao ianao eno nge teteniko ity ao ny bokin'ny apokalipsiany a dia milaza ny baiboly fa ho avy ny fotoana fa tsy mbola zao ho avy ny fotoana dia olona maro be tsy tambo isaina no ho tonga ny an-danitra anome voninahitra an'Andriamanitra zanak'Andriamanitra daholo ireo olona ireo olona maro be tsy tambo isaina no ho tonga ny an-danitra anompan'Andriamanitra ary zanak'Andriamanitra daholo ireo ahoana moa no ahatonga zany tanteraka zany satria nafoy ny zanan'ilay tokan'Andriamanitra tsy manana fa tsy Jesosy Andriamanitra ray fa fony ho antsika zanak'olombelona lomeny ho amin'ny tanjona hoe hovonjena fanantsika hoe hositraniny isika hoe anehoana voninahitr'Andriamanitra isika eto ambony tany amin'ny alalan'i Jesosy ny tampony zany a ho avy ny fotoana efa naminany ny bokin'ny apokalipsia fa olona tsy tambo saina no tonga ny an-danitra nompan'Andriamanitra zanak'Andriamanitra daholo ireo amen. dia mitovy amin'izany ihany koa ho avy ny fotoana
ananampiapy araboly ianao, ananampiapy amin'ny lafiny fanananao ianao. Raha ohatra ka fantatrao sy voarainao ara-piarinao le teny nataon'i Jesosy hoe manomeza ianareo, manomeza. Tsy mitaky izay tsy misy eny aminao izy, fa inona misy eny aminao, ohatrina ny eny an-tananao, manomeza e. Raha manome anao, ahoana Jesosy efa nilaza izy, mbola ho avy io zavatra io, fatra tsara sady ahitsana no afatratra ary omenanao. Mbola ho avy zay, ka mila sa manao ny ampahafolonkarenanao, mila masa mamatsy ny fanjakan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanananao ianao. Mitarana problema lay vehivavy mativady satria betrosy, tsafatrosy, tsy nalotrosy. Dia ahoanao Elisa mpanompon'Andriamanitra? Fa inona nefa ny zava-misy eny an-tananao? Fa hiainga amin'izany tsika. Fa inavy no anananao? Tsy manana fa tsy dia iloilo kely fotsiny ao amin'ny tavoahangy ah. Zay ny anananao. No zany zao torohevitra meko anao. Mandehana ary mindram-bilany ianao. Raha mahasahy mindram-bilany ianao ka nahazo vilamby dehibe, dia hoe teo tranonao le vilaninao, vilanin-draminao, dia zay diolio kely zay tonga dia ahidiny. Fa ho hitanao fa hitombe ny fanananao. Amen. Ianao zany mila mahasahy e, mahasahy makatoy zay lazain'Andriamanitra, mahasahy mandeha araka ilay principe an'Andriamanitra. Amen. Mandroso ary ianareo tompy ampahafolonkarena ety anoloana, retina mandreto kosa hitarika avy hatrany ny fampona amin'ny alalana fiderana. Ao anatin'ny fiderana dia asehontsika an'Andriamanitra hoe tsy miatehatra amin'ny sandro nofontsika, tsy miatehatra amin'ny vola, tsy miatehatra amin'ny olom-patatra, fa mitoky aminy. Ianao no itokiko, Ianao no itokiko, ianao no fifaliko, Ianao no fifaliko, Tompo o ianao, Tompo o ianao, Tompo o ianao, Tompo o ianao, ianao no fandreseko, Ianao no fandreseko, ianao no fiereko, Ianao no fiereko, Tompo o ianao, Tompo o ianao, Tompo o ianao, Tompo o ianao, fa ianao Tompo, ianao no antony fiainana, fa ianao Tompo, fa ianao Tompo, ianao zava-zeza, milanao a Tompo, milanao atu, na de mananas, milanao atu, na de sairanas, milanao atu, fa ianao no ilay, milanao atu, fa anaty fifaliana, milanao atu, na anaty fahoriana, milanao atu, fa ianao no ilay. Ianao no antenaiko, Ianao no antendai, ianao no andranaiko, Ianao no andjandjai, Tompo o ianao, o ianao, o ianao, o ianao, ianao no faniriko, Ianao no fanirico, ianao no tena tiako, Ianao no tena tico, o ianao, o ianao, o ianao, o ianao, fa ianao Tompo, ianao no antony fiainana, fa ianao Tompo, fa ianao
ka mafy be raha marina zany hoe mafy ihany. Alléluia. Alléluia. Mbola misy miteny zany. Alléluia. Alléluia. Fedanana eo anao. Hitako misy hery hafahafa misy eto zany. Tena resy rangano devoly androany. Fahoriana ho an'ny devoly ty ora sy fotoana ity. Satria ora ny fandresena ho anao. Satria ora pitahiana ho anao. Raha marina zany dia ndao ity tanana mafy ho an'i Jesosy isika. Alléluia. Iafa miaraba sika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Fifaliana ho an'ray no ny rano tompo hitondra ny hafatra eto amin'ity toerana ity. Za manokana dia resy lahatra fa eto Jesosy misy mararositranina eto zao. Misy manana olana mivandray zao eto. Miaraba sika rehetra ihany koa ny anatin'ny tokantrano manaraka amin'ny fandaharana. Raha tena mino ianao dia ho hitanao ny voninahitra Andriamanitra. Misy filazana fohy kely ty alohan'ny hitondrako ny hafatra. Fomba ny olona ny manadino nisy poketra adino tato am-piangonana tamin'ny fotoam-bavaka teo aloha ty kely teo. Raha misy poketra eny akaikinao eny nefa sy anao, anontaniony eo akaikinao ianao ve io? Raha sy azy dia mba terina asy ambady gasy fa fomba ny olona manadino. Hitahin'Andriamanitra anao ihany koa nefa ny fanaterana an'izay ao ko dia ho tahin'Andriamanitra sika rehetra. Akopio mason'ny nofo dia ndao sika hivavaka fohy ho an'ny tenin'Andriamanitra izay hoentina eto izany. Samy mivavaka. Asandrato mafy mivavaka ao Mankasitraka tompo ty anay ianao. Misaotra noho ny amin'ny fahasoavanao sy ny amin'ny famindraponao. Tompo malala matoky sy mino fa manakambara aminay indray ianao eto amin'ity toerana ity. Ko dia mitenena aminay. Kasio ny marary, kasio ny manana olana. Tompo ny fantako dia izao. Hitondra hery lehibe ho anay indray ny fianona ny hafatra avy aminao androandry. Niza mieno na manaraka an'izao fandaharana izao dia ho tahinao izy vangina ny tokantrano ny tsirairay avy. Vangina ihany koa ny olona tsirairay avy eto amin'ity toerana ity. Satria tompo ianao. Satria Andriamanitra ianao. Misaotra tompo. Alleluia. Amen. John toko voalohany ny andininy ny faharoa ambin'ny folo. John toko voalohany ny andininy ny faharoa ambin'ny folo. Tenin'Andriamanitra efa diso isika. Fa izay rehetra nandray azy dia nomeny hery. Nomena inona hoe? Nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia izay mino ny anarany. Eto ny herin'Andriamanitra. Amangy anao ny herin'Andriamanitra. Aorianan'ity toriteny ity dia tena ianao le sy laitry ny herin'ny fahavalo intsony. Ianao le sy resy ny fahavalo intsony. Hitsoka manodidina anao ny herin'ny ratsy. Rehefa manomboka miditry ny varavaran'ny tranonao ianao dia ho sapany io tokantranonao io fa misy hery hafa miaraka aminao. Satria ianao mandray an'i Jesosy. Resy lahatra tamin'ny fitaritana hatramin'ny voalohany aho. Satria tamin'ny fitaritana teo dia namerimberina hoe sy miova Jesosy. Sasy ve? Mba ahoana kosa ny asa-panao ny tsy fiovany. Io Jesosy lazaisika sy miova io. Tamin'izy tety ambonin'ny tany izay toerana lalovana dia sy maintsy misy fahasarana foana. Ny toerana misy azy misy fahagagana foana. Ary ny zavatra sapako sy hitako amin'ity Jesosy tompo isika ity dia mijery toe-pony olona izy. Mijery inona hoe izy? Mijery toe-pony olona. Satria besaka ny olona nanaraka azy. Besaka ny olona nanodidina azy. Fa ny magaga. Tamin'ny fotoana anankiray misy vehivavy nangetaheta fatratra ny fanasitranana. Efa ny sidra 12 taona. Ny olona nanodidina an'i Jesosy samy mitady avokoa hoe inona no hataoko amin'ity rangahy mba hahatonga azy hamositra teny ho androandry. Ka raha vao miteny eo androany hoe mivaha ny olana dia mivaha ny olana ako. Fa le vehivavy avy atoriana raha vao mahakasika ny lambany fotsiny androany dia
dia ho sitrana ny aretiko. Tena mitaterany raha vehivavy satria naninona izay ny be tao anatiny. Hoe raha mahakasika ny lambany io Jesosy io fotsiny androany dia sitrana ozy toe-po. Tena nino fa miasa sy miova Jesosy. Ohatrany mahita olona eto tena resy lahatra hoe sy miova Jesosy ianao zany le ahita androandry, ianao zany le andray androandry, ianao zany le ho sitrana izao, ianao zany le ahita an'le fahasarana zao. Oromasony olona raha lasana bavy. Ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra teo, le devoly ozy tena sy misatra ny miketrika. Inona ny tanjony? Atonga ny olona ho rava, atonga ny fiainan'olona ho potika, atonga ny fiainan'olona ho resy, atonga ny fiainan'olona ho rava tanteraka sisy fanantenana intsony. Zay mahatonga azy mamboly aretina sy ahitapana hafan'io. Zay mahatonga azy mamboly ny olana sy ahitana vahaolana io. Ohatrany tena mampieritreritra tokoa. Maro ny olona mba mandray vola ihany, fotriny mandray atao anaty kitapo-loka sy tonga amin'ny tanjona, fa ny atongavany no ela dia miparitaka. Ay ve devoly ny ao ambadika te handrava fiainana e. So ianao fa eto. Teneny kely ny ao akaikina, so ianao fa eto. Ho isy hery ho resinao eto. Io hery io ny anova amin'ny fiainanao. Io hery io ny hitondranao amin'ny fandresena. Io hery io ny hitondranao amin'ny fiainana tena izy. Satria raha mandray an Jesosy marina ianao androandry, dia ho isy hery vaovao ao anatinao. Ary io hery tonga ao anatinao io no mampandresy ianao. Halleluja. Sy miova Jesosy. Zay rehetra mandray azy homena hery, ho tonga zanak'Andriamanitra, dia izay mino ny anarany fanontaniana. Tena mino ve ianao? Raha mino ianao dia ho ao aminao ny hery. Tena mino ve ianao? Raha mino ianao dia ho mpandresy. Tena mino ve ianao? Raha mino ianao ho sitrana. Halleluja. Mila miditra ao anatin'ilay tena finoana isika. Halleluja. Vaninandro izao hanavaka ny manompo Andriamanitra. Hanavaka ny manompo Andriamanitra. Halleluja. Fa mila miaraka amin'ny hery avy any an-danitra isika. Mila maninona hoe tsika? Tombosoan'ny olona manompo an'Andriamanitra ny hery avy any an-danitra. Satria io ihany no afaka hampandresy asika amin'ny zavatra rasy afafin'ny devoly amin'ity tontolo misy asika ity. Fomba fiasan'Andriamanitra ho any mikasika olona rehefa hamonjy olona. Mikasikanao izy androandry. Anangananao manokana izy androandry. Satria ny fananganana anao, ny fidinany hery ao anatinao, dia fandresena ho anao, ary fandresena ho an'ny tokantranonao. Halleluja. Tsy anao rery ihany no avotana, fa ny tokantranonao ihany koa avotana amin'ny alalan'ny hery ao anatinao. Ny tokantranonao avotana amin'ny alalan'ny hery hidinao aminao. Ny tokantranonao avotana rahalahy. Halleluja. Ranabavy ny tokantranonao avotana. Sy ny tenin'ny devoly marina. Maro ny olona mba mangetaeta fiainana. Sy visy ny olona hoe andeha hanangana tokantrano. Nefa ozy ny devoly, taoko mahita andray eo androandry. Androandry torinao zao, mba hiteny ianao. Zasy mesy tafasangana amin'ny fiainako. Da hoe mba vereno zany, zasy mesy tafasangana amin'ny fiainako. Zasy mesy mizoro amin'ny fiainako. Zasy mesy mandresy. Sy natao ho resy zany sy izay lazainy devoly marina. Fa izay lazainy Andriamanitra tompoiko. Halleluja. Mety namporohoro anao izy tamin'iny herinandro iny dia hoy ianao angamba hoe tsy efa karazany vita ve ny aty, fa isimbadika ny tantara. Isimbadika ny tantara.
efa nandeha sika tanatin'ny 2 volana nanambara ny Jesosy. Anjaranao zao mandray. Teneno io akaikinao anjaranao zao mandray hoe. Afadio amin'ny ilany ray anjaranao zao mandray. Ho an'izay rehetra manaraka anjaranao zao mandray. Ho an'izay rehetra mandray anjaranao zao mandray. Ho tanteraka amin'izay mino ane zany. Andao itetanana mafy ho an'i Jesosy. Halleluja. Sy izay lazainy olona fa izay lazain'le tomposika. Efa navositra ny teny avy any an-danitra izay rehetra mandray an'i Jesosy. Dia misy hery magaga omena azy, hery manova fiainana, hery manatanteraka ny etaeta, hery manatanteraka amin'ny fanasitranana, hery manatanteraka mitondra valim-bavaka, hapiavaka ny manompo sy ny tsy manompo. Mety efa ela ianao ny andro valim-bavaka. Ny anjaranao androany mino fotsiny fa hiasa eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Raha nanana tanjona ny devoly hanakana sika sy ho any an-danitra, Andriamanitra ihany koa efa niketrika efa ela. Efa ela izy no nifidy anao, nanamboatra anao ka tonga amin'izao ora izao, hanamarinana sy hanambarana aminao vaovao mafaly. Ho tonga any an-danitra ianao io raha tena mino. Ho any amin'ilay tena fiainana ianao io raha tena mino. Zay ny antony hanasitranana anao ho vavolombelon'ny nambarany. Zay ny antony mahana ny olana misy eo amin'ny fiainanao ho vavolombelon'ny nambarany. Fa raha mino ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Donc isika izy hery tantara anankiray ato amin'ny Baiboly, Psara 7:12. Aleo aloha ny Psara 1:12 no vakiako. Psara 1:12 manomboka amin'ny 9 voalohany. Psara 1:12 manomboka amin'ny 9 voalohany. Ary Jefta Gileadita dia lehilahy mahery sy zanaky ny vehivavy zanga. Ary Gileada no ray niteraka azy. Ary ny vadin'ny Gileada dia niteraka zazalahy maro taminy. Ary no nefa lehibe ireo zanabadiny ireo dia nandroaka ny Jefta ka nanao taminy hoe, sy andova eto amin'ny taranaky ny rainay anao fa zanaky ny vehivavy hafa. Ary Jefta nandositra ny rahalahiny kanonina tany amin'ny tany Tob. Dia nisy olom-poana ny vory teo amin'ny Jefta ka niaraka taminy. Ary no ny ela dia nanafika ny zanak'Israely ny taranaky Amona. Ary rehefa nanafika ny Israely ny taranaky Amona dia nandeha ny olon'ny Gileada haka ny Jefta hiala any amin'ny tany Tob. Ary hoy izy ireo taminy, avy ho mpitarika anay ianao hiadisika amin'ny taranaky Amona. Fa hoy Jefta tamin'ny olon'ny Gileada, sy efa nankahalava ianareo ka nandroaka hiala tao amin'ny tranony raiko. Ko nahoana ny makaty amiko indray ianareo ankehitriny noho ny azo paoriana. Dia hoy ny olon'ny Gileada tamin'ny Jefta, izany no iverenanay aty aminao ankehitriny mba handehananao miaraka aminay sy hiedinao amin'ny taranaky Amona ka dia holohany amin'ny mponina rehetra any Gileada ianao. Dia hoy Jefta tamin'ny olon'ny Gileada, raha hoentinareo mody indray ary aho mba hiady amin'ny taranaky Amona ka atolotra Jehova eo any loka regny. Atolotra iza? Atolotra Jehova eo any loka regny. Dia izaho hoe no lohany aminareo. Dia hoy ny olon'ny Gileada tamin'ny Jefta, Jehova ny vavolombelona amintsika raha sy ataonay araka izany teninao izany. Dia nandeha Jefta niaraka tamin'ny olon'ny Gileada ka dia nasandratry ny vahoaka ho lohany sy ho mpitarika azy izy. Ary Jefta nilaza ny teniny rehetra teo anatrehan'i Jehova tao Mizpa. Dia naniraka olona Jefta nakany amin'ny mpanjaka ny taranaky Amona hanao hoe, mo mifaninona akory ny zasy ianao no tonga ty amiko ianao hiady amin'ny taniko ianao. Dia hoy ny mpanjaka ny taranaky Amona tamin'ny iraka Jefta, satria nalain'ny Israely ny taniko hatrany Arnona ka hatrany Jaboka ary hatrany Jordana fony niakatra avy tany Egypta izy. Ko avereno amin'ny fihavanana ary izany ankehitriny. Ary Jefta naniraka olona indray nakany amin'ny mpanjaka ny taranaky Amona ka nanao taminy hoe, zao ny lazainy Jefta, ny Israely sy naka ny tany Moaba na ny tany ny taranaky Amona. Fa noho niakatra avy tany Egypta ny Israely dia nandeha ny tetiny hevitra hatramin'ny ranomasina mena izy ka tonga tany Kadesy.
dia naniraka olona ny Israely nakany amin'ny mpanjakany Edona ka nanao hoe aoka mba handeha hamaky ny taninao aho fa sy mety niaino izy niaino izany ny mpanjakany Edona ary naniraka tany amin'ny mpanjakany Moaba koa izy fa sy nety koa izy dia nitoetra tany Kadesy ny Israely rehefa avy eo tohizako fa hazavaiko misy lehilahy atao hoe Jefta ity lehilahy ty araka ny voalazan'ny Baiboly dia zanaky ny vehivavy zanga faoriny zany esoin'olona lava esoin'ny mpiara-milalao tamin'ny fahakely ianao nge lesy ny mamanao zange ianao nge olona ohatr'izao ianao nge olona ohatr'izao ianao olona tsy mitovy amin'ny olona rehetra ianao taranaky ny olona rasy fitondran-tena ny tantara misy aza moa eo amin'ny mpisara fa 120 ny andininy faharoa sy ny fahatelo dia manambara mazava be misy fa ny rainy dia niteraka tamin'ny vadiny tao an-tragno ary nanana rahalahy niarany riry tao an-tragno ty Jefta ity ireo rahalahiny ireo dia manesy ho azy isan'andro inona ny aminao olona ohatr'izao ny reninao mpivarotena lasa misy ianao miala ato sao dia andova iaraka aminay ato ny sara aminao miala noho ny vavana azy ho azy dia niala izy voalaza ny tenin'Andriamanitra nitokana tany amin'ny toerana tany mona ololom-pona ny niarany aina tamin'ny tangy fa izao rehefa Andriamanitra ny anavaka dia mpamonjy foana ny anarany io mpanafaka foana ny anarany io ilaina foana io olona io rehefa Andriamanitra no miantso ny olona anankiray dia sy mijery ny farasiny ny tantarany izy fa sangany fosiny izao mba hisehoany voninahiny aleloia mba voadinikao ve ny fiainanao io mety ianao nge ny tena farak'izay eritseretina ho sizy tao anatin'ny tokantrano nefa io ianao fahasangan'Andriamanitra misy zavatra ao ambadiky ny fananganana anao misy zavatra ao ambadiky izao ansonao zao misy zavatra ao ambadiky izao fanomponao zao ny toy ny tantara rehefa nitoka-monina tany ty lehilahy atao hoe Jefta ity nisy ady teo amin'ny firenena misy azy ary ny ady teo amin'ny firenena misy azy dia ady nampiroro ny fianakaviana nampiroro ny firenena nisy azy io ary nanomboka nitodika tany amin'ny Jefta ny masony zareo satria naninona tamin'ny Jefta mbola kely dia efa misy zavatra hita sahady teo aminy efa ela nge ny olona nahita ny zavatra ao anatinao io fa iseho amin'izay ny hery satria misy hery surnaturel ho alefa amin'ny olona nandray an Jesosy hampandresanao Andriamanitra ho fanavotana ny antom-pisinao ho fanavotana ny antom-pisisika satria Andriamanitra ny fidy no andefa hery ao anatsika ka dia ho fanafana ny antom-pisinao aleloia rehefa nangotraka ny ady dia nasiaro ny Jefta amin'ny fianakaviana inona kory ny nandroana ny Jefta raha mba sy nahilikilika zao iny raha namana iny tonga dia raikitra ny ady dia mpandresy isika halleloia indraindray rehefa tonga eo anatin'le ady ohatrany misy fanilikiliana zay dia ohatrany tady ho kivy ampitoerany fa maninona ary any ohatr'izao fa maninona ary ny fiainako ny ohatr'izao fa maninona ary any ohatr'izao foana ny zavatra misy amiko ifalianao io afaka fotoana fohy ifalianao io zava-misy amin'ny fiainanao io afaka fotoana fohy misy fotoana efa nitory teto mifaliany amin'ny olatra fa ny olatra fambara fa nisy inona teo nisy fery teo fa rehefa sitrana io olatra io dia ho sapanao hoe ohatrany tsy zaly nisy fery halleloia raha Andriamanitra rangany mampandresy mandresy sika raha Andriamanitra ny miditra sehatra mandresy sika raha Andriamanitra ny momba sika mandresy sika aza ny olana misy androaniny andrefesanao ny fiasan'le Andriamanitra momba anao fa ianao tonga eto sy noho ny herinao fa noho ny amin'ny anson'Andriamanitra halleloia ianao tonga eto sy noho ny amin'ny herinao fa noho ny amin'ny fikasihan'Andriamanitra ianao no aomby ianao le ampandresy
ianao ilay hiasa mahery, ianao no aresy lahatra amin'ny fianakavianao fa misy Andriamanitra, satria avy aminao ho hisy hery mahagaga omen'Andriamanitra dia hivoaka ny fandresenao. Amin'ny alalan'io aretina misy io hiasa Andriamanitra, amin'ny alalan'io ady mangotraka io hiasa Andriamanitra. Rehefa nanantona ny Jefta ny olona anankiray tao amin'ny fianakaviany dia niteny taminy, tao rangasika mba ndao rangahy ianao mba manaraka anay hiady amin'ny fahavalo isika. Ianao angeny atao lohany dia hoy Jefta, za ve? Za raha zanaky ny vehivavy zangako, za raha nge efa nahilikilika tao an-tanany, za nge efa sy nenona teny misy tao za nge ntantarana teo daholo ny za ve? Zany samy manana ny zany io zareo vangeny eo akaikinao aza miteny fa zareo fotsiny dia mitody aty, io olona hitanao teo io dia manana ny zany eny. Sa tsy marina zany? Ianao mandinika ny tenanao tsy marina ve zany? Fa na dia teo aza ny zany ahita ianao ahita ny fisandrahatana ianao, ahita ny famonjeny ianao, satria nandray an Jesosy. Halleluja. Raha mbola sy manana azy raiso izy anio, ho ataonao ilohany ianao. Dia hoy Jefta, ahoana tsara hoe ho atao inona tsara? Tahaka ny tehiteny hoe ho foanana ny teny rasy rehetra momba anao, ho adonoina ny teny fanambaniana rehetra momba anao. Ianao dia ho fafana eo amin'ny sofinao ny teny hafahafa rehetra momba anao, satria sapanay fa misy hery ao anatinao. Halleluja. Vaninandro rasy zao ianasika zao, fa vaninandro ny fanavahana nefa zao. Ny olona nandray an Jesosy hiavaka amin'ny fiainana. Halleluja. Za resy lahatra ny amin'ny tantarany Jona olona ny fidin'Andriamanitra tao anatin'ny maro, halefa ho any amin'ilay tanàna atao hoe Ninive. Tonga ny antso, Jona, amin'ny olona eraky nyty tanàna ty ianao no fidiko andeha ho any amin'ilay tanàna atao hoe Ninive. Dia ozy Jona, tsara kosako zany no fidina, saingy le iraka ny ranao tsy vitako. Dia rehefa nirahany Jona ho an'ny Ninive dia nitsoka izy. Le antso efa tonga sasy tonga, efa tonga ny antso, fifidianana efa tonga sasy tonga, efa vita ny fifidianana, fa i Jona ny voafidy avy any an-danitra ho an'ny Ninive. Fa rehefa tonga nefa ny antso, tonga ny fifidianana, nanda tao anaty Jona. Za ve no any? Lasa izy nakany aiza nanova lalana. Rehefa tonga tao anaty sambo, satria efa nisy antso ho amin'ny famonjena, nefa nitsoka an'izany tady lalakafo nanoza be ny ranomasina. Tao anatin'ny fanonjany ranomasina ny olona tao samy manana ny andriamanina. Mety nisy nanompony Buddha, mety nisy nanompony iza le fanompona andrimisara sa inona moa zy, mety misy manompo-tsaiko iza dolo ny anaran'ireny andrimanitra tompotompony olona regny samy manana ny azy ary samy ny ansony azy fa loza be, manoza be ny ranomasina olana sy mety mivaha trosa ihany koa ny mahana azy. Aretina tsy naretina ihany koa nitadiavina mahana azy, satria aretina amin'ny nofo dia lasa aretin'ny paosy nitadiavina mahana azy. Tsy mety mivaha samy mianso ny andriamanina. Ory andrimy sara ino ny ty mahazo anay ozy le mpanompo an'iny. Ny musulman ny anso ny andriamanina. Samy ny anso ny azy
fa ijona manana an'Andriamanitra velona inona nataony tao ny asan'Andriamanitra ve hoy ny olona samy ny asan'Andriamanitra dia veo nikitika ny Jona o Ramsea fa maninona ny rendritory fa maninona ianao ny rendritory ny olona rehetra samy mianso ninona fa nisahatra ve ny ranomasina nisahatra io indrindra no anambarako eto io sambatra rangahy ianao le Andriamanitra ao rangahy hafa mihitsy mahavonjy ianao rangahy ny Andriamanitra ao anavaka anao rangahy ny Andriamanitra ao hitahianao ny Andriamanitra ao maheno misy afa misy marary sitrany eto zao satria miesika ny herin'Andriamanitra halleluja hoy ny olona mivoaza dia ansoy ninona fa maninona ny olona tsy niteny hoe ansoy ny Andriamanitra eky misy zavatra azonao ve eto nafantatra ny olona fa ny Andriamanitra ao ny tena izy le Andriamanitra ao ny mahasitrana le Andriamanitra ao mpanao fahagagana le Andriamanitra ao mahavonjy anao amin'ny androsarotra ny Andriamanitra ao mahasitrana ny aretinao ny Andriamanitra ao mahafaka anao izy dia mahafaka anay halleluja le te-tanana anao ohatry ny tena ohatry ny reraka halleluja hoy le olo-kafa jonao ory lehilahy inona ny atorinao mba mifoazy ianao dia ansoy ny Andriamanitra ao hatreo ny anjona ny olo-kafa aza mahafantatra fa rehefa mianso n'Andriamanitra ao ianao dia mahita fahagagana maika veka ianao teneny kely indray ny ao akaikinao ansoy ny Andriamanitra ao avadio amin'ny ilany ansoy ny Andriamanitra ao dia farano amin'ile hoe amaly anao izy halleluja halleluja hoy Jefta tena andeha tokoa aho ary raha mamaly any Andriamanitra dia ahoana tsara hoe satria Jefta mahalala fa olona hafa izy misy hery hafa ao anatiny ao sy mitovy amin'ny herin'ny olona tsy manana an'Andriamanitra sy mitovy amin'ny herin'ny olona tsy mino ny hery ao anatin'ny olona manompo an'Andriamanitra tiako ho fantatra ao raha lasana bavy na ianareo izay manaraka fa ny olona manana an' Jesosy dia olona misy hery hafahafa sy azo atao ninninina satria ny herin'Andriamanitra no ao anatiny ny olana sy maintsy misy ny aretina sy maintsy misy fa ny olona misy herin'Andriamanitra Andriamanitra sy manary anay Andriamanitra mahavonjy Andriamanitra manafaka miavaka foana amin'ny fiainan'izany olona izany halleluja ny lanitra aza moa homeny ka izay tadiavinao ve ny someny fa ny fanontaniana mipetraka tena nandray an'i Jesosy ve tena efa manana an'i Jesosy ve maro manko raha lasana bavy ny olona miteny hoe za kristianina nefa mampalahelo ny zava-misy any aza ny raindray ka lasa ataon'olona fanesona ny anaran'Andriamanitra maro ny milaza vampivavaka nefa sy mahasapan'le hery akory raha ny teniny angasika teo anefa tsy diso Andriamanitra izay rehetra nandray azy dia maninona hoe atao inona hery hoentina miady amin'io olana io hoentina miady amin'io problème io halleluja hatonga asika olona miavaka hatonga asika tena ho ampiasain'Andriamanitra misy hery ranga ao anatinao aorinan'ity fotoana ity hosapanao ny herin'Andriamanitra sainy fa fahoriana ho an'ny devoly ny amantaranao hoe misy hery ao anatinao
Fahoriana ho an'ny fahavalo ny amatarasika hoe misy hery ao. Raha ny tanjon'ny fahavalontsika dia ianao sy mahalala ny hery io. Ianao sy asapan'ny fisiany hery io. Zoro vavolombelona foy afandray andro asy nanam-bola. Tena ao anatin'ny korotana misy ny lohaka ahoana re za ny roany amin'ny 12 mila manana roal. Nisy zavatra tiako atao. Nieritreritra tompo denary ary ve dia tsisy. Ka iza io nisy fotoana nanao costard. Nisy roal atao fa sady tsy hitan'ny mpanasa lamba. Tsy haiko ny any amin'ireny mpanasa costard reny mba misava posy any ary very zareo re. Efa indro nalefa tagny costard iny na gaga. Nalefa tagny voalohany dia nanaovako tamina mariazy zay dia ohatrany sisy niasa saina fa nefa za tam'le mariazy tena sapako mihitsy sy napiditra vola tao satria naveriko ny saiko. Fa za am'izay andeha am'le zavatra hovonjeko mila an'le roal iny nanao costard eny an-dalana miady saina. Mba mety vera sy mitondra vola zany aho. Farafakely ny roal ny tokony ananana. Za mbola miketriketriky iny no ny savasa ohatrany hoe nangarongaro posy. Zay reko misy taratasy mampalahelo aho. Inona koa ry ty taratasy ohatry ny tena satria efa voasasako. Dia maninona izy? Stoniko avy any Uy! Vita ny ady. Tereny kely leo kaikinao vita ny ady hoe. Nisy fahafantarako azy nitondra tahotra tato anatiko. Nitondra iay tato anatiko. Nitondra olana satria niketriketroka ny lohako. Raha fantako efa nisy an'io tao sy niketroka ny lohako. Misy mahazo ve? Raha fantako nisy an'io tao. Tena nisy fotoana tokony faliko fa ny tsy fahafantarako ny fisian'io tao no nampiadiady saina kely olona navana tao anatin'ny maro izay rehetra nandray azy misy hery any ary hery mitondra fiainana andao isaina fa misy hery. Fantatry ny devoly fa misy hery ny olona mandray an'i Jesosy. Halleluja. Fantatry ny fahavalo fa misy hery ny olona nandray an'i Jesosy. Fa raha sy fantatrao kosa ny fisian'io hery io dia hiady-saina ihany ianao. Iketriketrika ihany ninona ny atidohanao. Raha sy fantatrao ny fisian'io hery io mety ho resy ihany ianao. Satria maninona tsy fantatrao ka fandroany amin'ny teny aminao. Izay rehetra nandray azy misy hery zany any anatinao. Avereny zao teny zao Jesosy io. Misaotra anao hay misy hery ato anatiko. Hay anao ato anatiko. Hay ve misy hery ato anatiko noho izany mpandresy aho. Sasapoana ny fahavaloko. Sasapoana ny fahavaloko. Satria misy hery ato anatiko. Halleluja. Halleluja. Psara 7:20. Ny 7:20 ka hatramin'ny 5:20. Psara 7:20. Ny 7:20 ny mboany. Fa hoy ny vadiny taminy, raha sitraky Jehova ny ahafatesika dia sy ho nentina ndray fanatitra ho dorana sy fanatitra ho hanina tamin'ny tanasika kory izy. Ary sy ho nampahitantsika izay zavatra rehetra zany. Ary sy ho nampandrehansika izany zavatra zany ankehitriny. Ary niteraka zazalara vehivavy ka ny anarana nataony hoe Samson. Dia nitombony zaza ary Jehova nitay azy. Dia ny atomboka nanindry azy indray ny fanahin Jehova tany mahanentana teo any alalelan'ny Zora sy Eshtaola. Tantaran'izy io. Tantaran'izy Samson nanana olana ny zanak'Israely. Napahorin'ny Filistina. Hamonjy ny Filistina Andriamanitra misy olona manana olana tao amin'ny zanak'Israely. Dadan'ny Samson sy
maman'ny Samson. Inona ny olana ny zareo? Tsy miteraka. Fa rehefa amonzy ny zanak'Israely Andriamanitra, ain'Andriamanitra tsara misy ny tonga dia manao hoe pria, dia maty ny fahavalon'ny zanak'Israely. Satsia fa inona ny nataony? Nijery olona momba tao an-tanàna izy, dadan'ny Samson sy maman'ny Samson, dia nomeny zaza izy ireo, Samson no anarany. Halleluja. Andriamanitra rehefa hiasa mamonjy olona izy, io olana misy amin'ny fiainanao io, misy programan'Andriamanitra amizena ny ankohonanao. Halleluja. Io ady atrehanao io ranabavy rahalahy, misy programan'Andriamanitra amizena ny fianakavianao, ary sy ny fianakavianao ihany no voavozy, fa ny manodidina anao, ary mety firenena misy angambany eo ambadika. Andao te tanana mahafoan'i Jesosy isika. Ny zanak'Israely no avotana ny olana ny dadany Samson sy maman'ny Samson ny vahana. Halleluja. Mety efa ela anao niatrika ny adinao io misy programan'Andriamanitra ao amin'izy. Misy programan'Andriamanitra io. Mety eza fosiny ianao handray an'i Jesosy. Halleluja. Reseho lahatra ny tenanao fa olona nofidina ianao, olona miavaka isika, aza manamafo. Indray maoko sika manamafo tahaka ny nataony Jona. Efa olona nofidin'Andriamanitra tao anatin'ny maro. Sa vao nampahery ny rahalahy anankiray tasy ambadika tasy, raha fantasika mazava angeo ny antony fidianan'Andriamanitra, dia misy zavatra mibosina atao anatinao alaloy. Satria maninona? Misy hery magaga, hery tsy takatry ny saina. Vao mahita anao ny devoly dia miaiky, misy hery ty olona ty zany. Misy fahefana ity ranabavy ty zany, misy fahefana ty rahalahy ty zany. Zay ingeny nataony Jesosy, nampianarana antsika ndray andro hoe nandeha teny amoron-drano Jesosy, dia misy lehilahy anankiray demoniaka. Vao nahitany Jesosy dia hozy izy, tonga sady venao, ampahory anay. Satria misy inona tao amin'i Jesosy? Hitany fanahy rasy ny hery ao anatiny olona. Tiako mampahery anao androany. Raha sapanao fa misy hery ao anatinao, hositrana ianao. Raha sapanao fa misy hery ao anatinao, ivay olana eo amin'ny fiainanao. Halleluja. Fa mila resy lahatra zato isan-jato fa misy hery ao anatiny. Mahafantatrao moa ny tantaran'ny Samson fa tsy voakaiky intsony. Rehefa nitombo teny Samson dia nangatabady tany amin'ny Filistine. Teny an-dalana Samson nisy liona tanora nifanena taminy. Satria olona misy hery ny liona singan'le devoly andramatra. Inona ny zava-nisy? Raha amin'ny maha-olombelona sy resin'ny Samson zany io liona io. Raha amin'ny maha-olombelona fa apitehana ho an'ny Samson ny fanenany amin'ny liona io. Hoe vita zany ny amin'ny Samson. Fa amin'ny ara-panahy no niseho, niesika le hery. Inona niesika? Andriamanitra rangahy tompony teny farany marina. Halleluja. Fa vao nanomboka nanantona ny liona dia niesika ny hery, satria olona ny fidin'Andriamanitra. No raisiny tamin'ny tanany, na samany. Ary ny zavatra mahafinaritra, mizanona teo mifatin'ny liona. Rehefa niverina avy any Samson, inona ny zava-nisy teo? Hanina mahavoky ny tao ambadika, hanina nitondra hery ny tao ambadika. Sy ho ranomaso hoe, fa ho fifaliana. Sy ho alahelo io, fa ho fahombiazana. Ny anjaranao, ny herin'Andriamanitra no raisiny. Halleluja.
Aleluia. Ampandresanao Andriamanitra. Psara toko 5:12 ny andininy 4:12 ka hatramin'ny 5:12. Ary raha tonga tan'le izy dia nanakora azy ny Filistina ary ny fanahin'i Jehova nilasaka taminy. Inona hono nilasaka taminy? Ny fanahin'i Jehova io le hery. Aleluia. Fanahin'i Jehova nilasaka taminy ka tonga tahaka ny rongony izay nidorana tamin'ny afo, ny mahazaka teny amin'ny sandriny ary afaka tamin'ny tanany ny fatorana. Ary nahita valany rano ny boriky vaovao izy dia nanisitra ny tanany nakazy ka inona ny naminony? Arivolahy. Tantaran'iza ihany io. Samsona ihany io. Inona ny zavatra nisy teo aminy? Tonga ny fahavalo nanafoka azy dia nofatorany zareo Samsona. Nofatorany. Tanao fa ny devoly anke manandrakandrana foana. Maninona foana hoe ny devoly? Aza gaga raha misy olana kindraindray tonga. Aza gaga raha misy ady kindraindray tonga. Manandrana. Fenao aza matahotra. Aleluia. Enao aza mangovotra. Sainy mandrakariva hoe olona inona ianao io? Olona misy hery. Aleluia. Satria manompo an'Andriamanitra velona isika. Dia misy hery ao anatinao. Ka rehefa tonga ny ady, ampiasao ny hery. Lasaka ny hery. Sotra tamin'ny Samsona nanapatapaka ny tady. Ny fahavalo ny eritreritra hoe olona mifatotra ve dia tapaka ny tady. Inona nataony? Mora taminy naninona ny zareo? Ny fananasika ny herin'Andriamanitra raha lasana bavy mitondra fandresena ho asika. Io ny mampiavaka asika. Io ny mahatonga anao tena ho olona araky ny sitrapon'Andriamanitra. Anasitrana anao Andriamanitra. Amany olana misy amin'ny fiainanao izy. Ny anjaranao raisy ny herin'Andriamanitra. Aleluia. Hery mampiavaka. Raha sapanao sy misy hery, manomboka raisindray Jesosy ampandrosoy ao anatinao. Satria izay rehetra nandray azy nomeny hery. Aleluia. Mampalahelo amin'ny mahita ny kristianina sy mahalala ny toerana misy azy, sy mahafantatra ny toerana misy azy. Kristianina nefa ampitahory ny fanahy rasy. Zany ray andro dia nandinika an'izao zavatra zao, ny devoly mo fahavalon'Andriamanitra sa fahavalon'ny olombelona? Andriamanitra rangasy misahaza ho an'Andriamanitra miady amin'io fa ny devoly fahavalontsika. Tena mitokana amin'Andriamanitra dia mitsoka ny devoly. Fa isika ny fahavalony. Fa raha miditra ao anatinao ny herin'Andriamanitra, tsy mahazanona eo anoloanao ny devoly. Sy mahatateraka amin'ny programany eo amin'ny fiainanao izy. Ary ivoaka amin'izay ny fandresenao. Ho sitranina io aretinao io. Ho vahana io olana misy amin'ny fiainanao io. Fa ianao kosa androany mila resy lahatra 100 isan-jato. Raha mbola sapanao hoe mbola sisy hery ao anatinao, mampandroso an'i Jesosy ny vahaolana. Mandray an'i Jesosy ny vahaolana. Raha izy no miditra ao anatinao, dia mpandresy ianao. Raha izy no ao anatinao, mivany olana misy ao amin'ny fiainanao. Aleluia. Aleluia. Satria sitrak'Andriamanitra ny ampandresy asika. Amen na. Vavaka sika zao. Ao anatin'ny vavaka taonao, alohan'ny vavahanao dia mandinia tena. Tena efa nanolotra ny tenako ho an'i Jesosy ve aho. Tena efa nandray azy marina ve aho. Tena efa atompoko marina ve izy. Raha sapanao ka mbola sy ao anatinao izy, raisondray izy androany satria eto izy. Aleluia. Raha efa nandray azy kosa ianao, nefa efa sy mahasapa ny heriny, dia saino. Hoy ny tenin'Andriamanitra, ny elokareo ane no efitra mampisaraka anareo amiko hoe, ka dia maninona aho? Tsy miaino aho. Taondray angataka famindrapo. Aleluia. Fa raha tena mibebaka marina ianao, dia iverina aminao ny hery. Omenanao ndray ny hery, ary ho sapanao hoe sara rangamy manompo an'Andriamanitra. Aleluia. Ao ambadika izay dia anohatra isika. Aninona hoe isika? Anohatra. Asa hoe fa olona misy hery ianao, ka ny teny aleoko ho vavanao dia teny misy hery. Ka raha miteny ianao androany hoe miala amiko ry fanahy rasy, dia aninona anao izy?
hoy ny tenin'Andriamanitra mako toero izy fa ny olona sisy hery sy afaka ny anohatra, ny olona be hery kosa afaka ny anohatra. Andositra anao izy raha toerinao. Halleluja. Akopio masony nofo dia mbola sy mivavaka sika fa misaina fotoana fohy. Aiza ny toerana misy anao zao? Tena olona manana an Jesosy marina ve anao? Hoy ny tenin'Andriamanitra, izay rehetra nandray azy dia nomeny hery, tsy miova Jesosy. Raha tena ao anatinao izy dia misy hery ao anatinao. Raha mbola tsy ao anatinao izy na ianareo izay rasy azy mahalala, mahay manome zava-soa ny zanakareo, mahay kavaka ny rainareo izay any an-danitra, ny tsy hanome ny fanahiny ho an'izay mangataka azy aminy. Raha sapanao ihany koa nefa efa tao aminao izy, nefa efa sy mahasapa hery intsony ianao, dia saina sao misy fahotana nanala azy na nahatonga azy sy asa eo amin'ny fiainanao. Raha miverina amiko ianareo hoy Jehova dia hiverina aminareo kosa. Ary raha miverina aminao izy dia misy hery midina ao anatinao. Halleluja. Samy mivavaka izao. Ianao no nahafantatra ny toe-po sy ny toe-piainanao araka izany toromarika izany. Raha eo misaotra anao aho. Saotra tompo, olona miavaka tokoa ny manompo anao satria misy hery. Izay rehetra nandray anao hoy ianao dia misy hery ao anatiny. Tompo, izahay sararay avy reto dia samy mahafantatra ny fiainanay. Ao ireo mety efa mbola sy nandray anao ka manolotra ny fiainany aminao androany, handray anao izy, aidiny ny hery. Araka ny voalazan'ny teninao, izay rehetra mandray anao dia misy hery ao aminy. Ao ihany koa nefa ireo efa nandray anao, nefa efa sy mahasapa ny hery ao anatiny. Tompo, mamindrafo aminy ianao, mamela ny heliny ianao, ao ka ny famindraponao ny toetra ao aminy. Jesosy malalo, raha miverina aminao izy hoy ianao dia hiverina aminy koa ianao. Mba ho sapanay ilay hery. Fanay masina ataovy miay keloka izay mbola miainao anaty fahotana, mba hahatonga azy handraindray ny herinao. Jesosy malalo, satria ny herinao no fiainanao anay. Aidino eto ny herinao, aidino eto ny herinao. Aza vela ho izy na dia iray aza sy asapany kasoka na ny any anatin'ny tokantrano, zay rehetra resy lahatrany amin'ny hery, zay rehetra manolotra ny fiainany dia ho raisinao zany. Satria tompo ianao, satria Andriamanitra ianao, fantako Andriamanitra izay misy ny hery dia mpandresy, zay itoeran'ny hery dia mpandresy, zay itoeran'ny hery dia mpandresy. Koa dia mangataka ao ny ampidinana an'izany hery zany ho an'izay mangetaheta, ho an'izay mangetaheta, ho an'izay mangetaheta. Midina eto ny hery, raisy zany hery zany zao raisy zany hery zany zao. Eto ny herin'Andriamanitra, manomby eto amin'ity toerana ity ny herin'Andriamanitra, raisy zany hery zany. Eto ny hery mampandresy. Saotra tompony amin'ny herinao, saotra tompony amin'ny herinao, saotra tompony amin'ny herinao, mpandresy izay. Halleluja. Sangana moramora amin'ny toerana misy anao dia manomboka toero ny fahavalo. Sangana eo amin'ny toerana misy anao dia manomboka toero ny fahavalo. Ampiasao ny anaran'i Jesosy fanarana mahagaga, ampiasao ny hery. Ninona toerana eto amin'ity toerana ity, resy zany amin'ny anaran'i Jesosy. Olona misy hery ao, resiko ny aretina, resiko ny olana amin'ny anaran'i Jesosy. Toero izy, toero izy dia andositra anao, toero izy dia andositra anao, toero izy dia andositra anao. Toero ranabavy sy fisiny io toero ralahy io olana io toero io aretina io. Ampiasao ny anaran'i Jesosy, ilay anarana mahagaga, satria olona misy hery ianao, satria olona misy hery ianao, mpandresy ianao. Toero izao amin'ny anaran'i Jesosy, toerinay ny hery ny fahavalo, toerinay ny hery ny fahavalo amin'ny anaran'i Jesosy.
zay manohatra dia mpandresy, zay manohatra dia mpandresy, zay manohatra dia mpandresy. Tonoana amin'ny vavanao fa resinao io e, resinao io. Marina amin'ny ambarany Andriamanitra, marina amin'ny lazainy izy, izay rehetra mandray azy dia misy hery mahagaga. Ampandresanao izy, ampandresanao izy, ampandresanao izy, ampiasao ny anarany Jesosy. Sotra Tompo, sotra Jesosy fa mampandresy anay ianao, sotra Jesosy fa mampandresy anay ianao. Halleluja, halleluja. Ndao sika angina foya, angina amin'ny fotoana foya anginitsika. Tao anatin'ny olona maro ianao no navahan'Andriamanitra, olona nantsoina ianao io, zay mahatonga anao sy tafandrimandry fa tonga hanompo an'Andriamanitra, satria olona navahana tao anatin'ny maro. Ny antom-pisianao dia fahoriana ho an'ny fahavalo, ny antom-pisianao fahoriana ho an'ny fahavalo. Sy izay irena omaly no santatry ny ampisonao, fa ho any amin'ny fandresena ny antom-pisinao. I olana misy amin'ny fiainanao io efa hitan'Andriamanitra, fa nofidiny ihany ianao. Io adinao androany io efa hitan'Andriamanitra, fa nofidiny ihany ianao. Ny toeponao, ny finoanao no fatra ny fandresenao, hampandresy anao Andriamanitra. Misy fanarasy mitondra fahafatesana miôdiôdy teo amin'ny fiainanao, fa androany Andriamanitra hampandresy anao. No ny hery mbola nekenao ndray hanjaka ao am-ponao dia hampandresy anao Andriamanitra. Tao sika hisaotra an'Andriamanitra, misaora noho ny amin'ny fifidianany, misaora noho ny amin'ny fanavahana, misaora noho ny amin'ny fampandreseny. Saotra Tompo, saotra Tompo, saotra Tompo. Ny foko ry mpamonjy mange taetana maniry lalandava zika atsakany tanatsika rehetra, atsakany falorantena ho an'Andriamanitra. Makatoerana daholo sika rena tompoko. Halleluja. Anokana fotoana indray sika anaovana vavaka ho andreo zanaky ny fiangonana, anao baka manomboka rapitso ka dia mandroso ianareo zay voakasiky izany. Ianareo sy anao baka to dia mandroso. Ho an'ny tsika eny amin'ny toerana tsaka ny takizao ny tanana makaty amin'ireo zanakitsika ireo mba
isy herin'andriamanitra hiasa eto androany amin'izy ireo ka ny fanahy masina no anao ny asany inony ampatsiaro zavatra rehetra zay efa nianaran'izy ireo tany am-pianarana hitarika azy ireo ihany koa ny amin'izay mety indrindra satria zanaka fiangonana ianareo sady fiangonana ihany koa dia matokia fa Andriamanitra andray adidy andray atanana apetrao fonareo ny tananareo azy misaotra tompo ny am'reto tanora zay no fanadina bakaloria reto misaotra fa izay dia hiankina aminao hiantehitra aminao ny devoly mitondra tahotra mitondra tepitepy sy fanahina na ny devoly zay manomana fahasaponana miala amin'ny anaran'i Jesosy miala amin'reto mpianatra ireto miala amin'ny anaran'i Jesosy miala amin'reto mpianatra ireto ny fanan'Andriamanitra hiasa ka ho toloran'Andriamanitra saina sy fahendrena reto mpianatra reto atadidy ny lesona zay fanampianarana azy ary taridalana ihany koa fanahy masina ny amin'izay mbola révision tokony atao aorinany androany hitany reto mpianatra reto ny anao raha io amin'ny anaran'i Jesosy amen dia matokia zany tafita ianareo tsy hoe tafita amin'ny fanadina baccalauréat fotsiny fa saintsainy fa ny Andriamantsika dia Andriamanitra mahatonga ny olona tafita raha mino anareo fa ho lasa lavitra dia ho lasa lavitra teny ho lasa lavitra maka toerana azy ndao tsy hanao hira anankiray aloha dia hanao filazana lehibe amintsika ny tenako fataro fa efa niantso anao mba ho mpandresy Andriamanitra nifidy anao mihitsy izy ho fanehoana ny voninahiny amen ndao hitsangana ary tsika ny eo an'izany amin'ny alalan'ny fiderana feno hifaresen-dahatra be rehefa miry ianao hoe ianao mihitsy le nofidiny taranaka voafitsy Sai tu jamnya, ai qui sabuwa.
pakagany iaina fahasoavanao aiko izamoao mandeha amitery aho mandeha pakagany iaina fahasoavanao aiko izamoao aiko izamoao ataovy mafy ty akao mafy any akatoerana daholo tompoko ny filazana lehibe apetraka amintsika rehetra tokony hiverina fandrona isika amin'ny fotoam-pivavahana na amin'ny 12 io na amin'ny 2 ora tolakandro mahasoa antsika zany amin'izao fanomanantsika ny dientsika mizotra makany amin'ilay fiaina mandrakizay ny an-danitra fa tsy hoe ilay intsony dia ho toka ilay fotoan-dehibe ny alakamisy fa 10 ny volana ho taona 2024 araky ny nampahafantarana antsika anao fitsakatsakanina lehibe isika fiangonana refi andro rakely sy ny sapana rehetra anao fitsakatsakanina lehibe isika tsy mbola nanao an'izany isika hatramin'izay fa zao tsika vao hiaraka anao toerana etsy amin'ny adventure park etsy Ambohimanambola akaikely izy noho zany antsona daholo tsika rehetra mba hiomana dia n'izao ary mba handeha daholo zao zany aloha dia fa tokony hanomana frais ho anareo 10 mianaka hanomana sakafo ho anareo 10 mianaka fa tsy hoe efa tombotra vo hikarakara manjary mampalahelo be mieritreritra anao hoe sahirana tena sahirana amin'ny lafin-javatra be dehibe zao aloha dia miomana ho anareo mpiandraikitra rehetra mialatsiny raha miteny mialatsiny tsy midorororo ka tsy hainao akory zay tokony natao anentananao ny olona ny groupe misy anao fa zao ianao dia mitady isaina mitady hevitra hoe ahoana nataoko mba 100% olona ao amin'ny groupe misy mba andeha daholo zay le izy dia mba manomana vola kely anao entinao any satria ilalao ny zanaka ho any mety misy hoe anjaovana vola ohatriny 500 200 dia mba manomana ianao ho any zanaka fa tsy mba gasiasy zanaka zay tsy mba manao mihitsy tsy mba milalao kanefa ilalao ny nataontsika any ny lehibe any keo dia miomana fa tsy hoe mipetraka ambony bozaka io fotsiny dia eo manomboka voatonga parapirava dia eo fa mila mandray anjara daholo tsika rehetra zay zany filazana lehibe tompoka dia rary atsika ho samy tain'Andriamanitra salama vatana ka fotoan-dehibe tsika eny Ambohimanambola amin'ny asabotsy amin'ny alakamisy fa 10 volana ho avy zao zay tsy hoela zay zany tompoko fa hivavaka tsika rehetra amarina fotoana raha ny malala ry laitsy to vita fotoam-pivavahana nataonay teo misotranao zay ny amin'ny afatra amin'ny karazany nomenao anay androany hatramin'ny eniny hatramin'ny androany rehefa aveo ihany koa tia nytia fiangonana ty ianao tia azy ianao ary fitiavanao matokanao miteny aminay mba atokanay androso ho anao Andriamanitra hatramin'ny farany misaotra raha io amin'ny anaran'i Jesosy Kristy halleloia amen dia miravy zantsika tompoko zay mbola tokony hijana dia mijana